Hamaranantsika ny fampahalalam-baovao ny pejiny sosialy 16 volana tsy nandray karama ny mpiasa 96 amin'ny Filankevitry ny Fampihavanana Malagasy na ny CFM, raha ny fitarainana nataon'izy ireo androany. Toe-javatra izay mampiditra ireo mpiasa ao anaty fahasahiranana lalina ka iantsoany ny fitondrana fanavaozana mijoro ankehitriny amin'ny olana misy. Fanadihadiana. 16 volana tsy nisitraka karama ireo mpiasa 96 eo anivon'ny Filankevitry ny Fampihavanana Malagasy na ny CFM. Izany hoe nanomboka ny volana oktobra 2024 hatramin'izao febroary 2026 izao. Vokatra izany, maro amin'ireo mpiasa no tsy mahefa trosa, tsy mahaloa saram-pianarana ary tsy mahavita hofan-trano intsony. Izany hoe nanomboka tamin'ny amin'ny volana oktobra 2024 mandraky ny ity androany volana febroary 2026 ity. Zay zany tsy nandraisanay karama, zany hoe de mety hanontany moa ny olona inona ny antony, de mety misy koa ny teny hoe aa ny matoa nareo tsy nandraisa karama hoe mety zao ny antony, fa kosa manao fitarainana zao zahay a, heverinay fa ara-dalàna ary zonay feno dia feno ny anaovanay zao fitarainana zao satria fitarainana ny tsy noho ny tsy fisian'ny fisitrahanay, tsy nahafahanay misitraka ny zonay handray karamanay amin'ny fanatanterahanay ny asam-panjakana. Zay ny antony anaovanay fitarainana zao. Ary ara-dalàna ny izingizininay fa ara-dalàna zay zavatra zay satria misy didim-panjakana eo ny lalàna velona izay mbola mametraka izay mampisy anay eto. Na eo aza izany, mitohy hatrany ny asan'izy ireo. Ity rafitra ity izay anisan'ny misahana ny raharaha fampihavanam-pirenena ary miaro sy mitahiry ireo antontan-taratasy mirakitra ny fiainan'ny firenena. Asa izay saro-pady tanteraka ary mifono tsiambaratelo, saingy mijoro miaro mba tsy hiparitahan'izany na ho very ny mpiasa. Ny asanay ato a, asam-panjakana saro-pady. Satria amin'ny resaka fampihavanam-pirenena zany a, tamin'ny mbola teo ireo mpikambana ireo a, zay teknisianina sy ireo mpikambana ireo a, dia nisahana ny CFM amin'io resaka dossier fampihavanam-pirenena io a, resaka amnistie, resaka indemnisation sy réparation ho an'izay olona niharan'ny voina tamin'ny crise 2002 sy 2009, satria be dia be zany ny olona niharam-boina tamin'ireny, ka dossier-n'ireny nefany a dossier saro-pady satria misy mifono tsiambaratelo be dia be le izy ary tena manahirana. De zahay amintsika miteny zao zany, zahay zany no miaro sy mitandro fatratra an'ireo dossier reo mba tsy ho paritaka verivery foana ary hiarovana tahaka ny miaro anakandriamaso le izy satria misy dossier mifono fiainam-pirenena mihitsy anatin'ireny, zahay miaro an'izany ary ty birao ty zany dia tsy maintsy hiarovana arak'izay, ato misy fitaovam-panjakana, taratasim-panjakana, dia zay zany ny asanay eto kanefa tao anatin'ny 16 volana zay tsisy karama. Dia eto amintsika eto anie misy ny mpiasa sasany be dia be ny mandeha tongotra na bus ny fitateram-bahoaka aza na ny sakafo atoandro aza efa tsisy intsony. Dia ato zahay ato a, mifanontona tsy ho lavo araka an'izay azo atao amin'ny fanatanterahana ny asam-pire-, ny asam-panjakana izay. Efa nisy ny fitakiana nataon'izy ireo tamin'ny mpitondra teo aloha, saingy nisy ny sakana tamin'izany. Miantefa amin'ny mpitondra ankehitriny araka izany antson'ny mpiasa nijerena hikaiky ity olana ity. Tamin'ny fitondrana teo aloha, efa nataonay fitakiana an'io karama tsy mety azo io, fa dia tena tsindry vato tao le ny dossier-nay tamin'izany. Dia amin'ny fitondrana ankehitriny, Na notohizanay koa ny fitakiana karama sy fitarainana io. Ary eto dia tianay tsindriana manokana ny fitondrana ankehitriny, nanao ezaka izy e. Nihaino anay izy, nandray anay izy ary efa misy dingana vitany amin'ny fikarakarana an'ity karamanay ity. Fa kosa noho ny hoe efa ela loatra dia efa tsy mahatanty intsony ilay mpiasa ato satria efa ela loatra. Ary izay no anaovanay hoe antso avo eto ry fanjakana manam-pahefana ankehitriny, ataovy izay mba faran'izay haingana re, tanteraho izay dingana efa nataonareo ary efa isaorana ianareo be dia be eram-po eran-tsaina noho izay ezaka efa natombokareo fa dia mba hoe Avoaho araky ny fomba izay hoe mba mahaingana azy ny izay mbola tokony fandraisana fepetra sy fanapahan-kevitra mba hivoahan'io karamanay io. Raha ny fantatra, manatontosa ny asam-panjakana mahazatra na ny Expédition des affaires courantes nanomboka ny septambra 2023 ireo mpiasa. Nefa nitsahatra ny fandraisan-karama ny oktobra 2024 noho ny fitakian'ny Péri Général d'Antananarivo na ny PGA ny amin'ny tokony hanarahana ny pitsopitsony araka ny didim-panjakana mifehy ny fandoavam-bola mpiasam-panjakana. Hatreto, efa voahaja io pitsopitsony takian'ny PGA io. Ankoatra izay, ny karaman'ny mpiasan'ny CFM dia voasoratra ao amin'ny budget-n'ny CFM araka ny voarakitra ao anatin'ny tetibolam-panjakana isan-taona fa ny fanapahan-kevitra avy amin'ny governemanta sisa no andrasana amin'ny famoahana ny karama sy ny handoavan'ny Trésor azy. Dia ny vaovao eny tompokolahy sy tokovavy no entina manakatona ny fampahalalam-baovao tamin'ity anio ity. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny rahampitso amin'ny ora mahazatra indray. Veloma tompoko.